Eo amin'ny fiaraha-miasa Madagasikara amin'ireo mpamatsy vola vahiny dia andrasana ny fahatongavan'ny tahirim-bola iraisam-pirenena izay anatanteraka ny tombana amin'ny fandaharan'asa izay toanan'ny Facilité de l'Argent de Crédit na ny FEC ho hita eo izany ny ezaka vitan'i Madagasikara atao amin'izay tontolo izay. Ny fahavalo amby roapolo hatramin'ny faharoambe folo jona no anatanteraka tombana eto amintsika ny iraky ny tahirim-bola iraisam-pirenena tombana izay andrefesana ny ezaka vitan'i Madagasikara anatin'ny fandaharan'asa izay toanan'ny Facilité et l'Argent de Crédit na ny FEC. Mariana fa revue fahadimy no atrehana. Eo amin'ny lafi ny ara-toekarena zany dia le andihan'ny efatra dia azontsika ampifandraisina mivantana amin'ny fahatsaran'ny toekarena nandritran'izay efa telo taona zay. Enina ambin'ny folo sy roa arivo tsika nanomboka an'izy io dia hifarana amin'izao taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo zay. Mazava tsara zany fa ny fandray mivantana mihitsy ny fandray ny lalana amin'ny fiatsaran'ny toekarena ny nanaovantsika an'io programma io. Azo heverina zany fa tratra ny tanjona amin'ny zay lafin'izay. Nitondrany fanamariana ihany koa ny volavolana tety volam-panjakanana sy fanitsiny izay nolaniana nandritry ny filaikevitry ny minisitra ny fahadimy ambin'ny folo mai lasa teo. Tanjona izay napetraka teto amin'ny firenena dia ny ampitombantrano ny arikarena ary efa fantatra daholo fa raha mbola latsaky ny fito isanjato ny fiakaran'ny arikarena isataona dia tsy hatratra mihitsy ntsika ny ady amin'ny fahatrana zany. Rariny loatra zany raha farafahakely ny fito isanjato. Ny atratrarantsika azy dia tsy maintsy mandalo amina tanjona palier samihafa tsika. Efa ny angatany amin'ny telo a, efatra, dimy, dimy faingo roa, efa mandrotra any zany tsika makany amin'ny fito isanjato ary heveriko fa ny fampiarana an'ireo fanitsiana ara-drafitra programme de réforme zay efa natomboka nandritran'izay taona maromaro zay a sy ny fanatsarana azy ireo a dia hitondrantsika amin'izay fito isanjato zay zay amin'ny gouvernerat dia azoko lazaina hoe tena azo tratrarina mihitsy an'izany amin'izao fotoana. Andrasana amin'izao ny fanapaha-kevitry ny fitsarana avy momba ny lalam-pamirenana raha mifanandrify amin'ny lalàna fototra izany tetibola-panjakana na sy fanitsiana izany.